Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Barbier Christina. Hiondrika hivavaka isika ry havana, Ray tsara indrindra mitoetra eo amin'ny seza fiandrianana masina any amin'ny manerinerina. Manantona anao am-panetren-tena izahay ary manome voninahitra ny anaranao ary misaotra anao, mitsaoka anao amin'izao anio izao. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanakao no anatonanay Anao ka hideranay ny anaranao masina ka hoy izahay hoe, Masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, heniky ny voninahiny ny tany rehetra. Ankehitriny izahay dia mifona aminao Jesosy an, satria mahatsiaro tokoa fa bitika kely, tsinontsinona, mpanota, manoloana ny fahamasinanao Andriamanitro, koa dia diovy amin'ny ranao masina mba ho afa-keloka handray ny famindram-ponao amin'ity anio ity. Fanahy Masinao anie no hiaraka aminay indray, indrindra amin'ity mpanompo tsy mahasoa hanao ny teny rehetra ato am-bavako hanambara ny sitraponao, ka aoka tsy hisy ho voalazako afa-tsy ny sitraponao irery ihany, ry Andriamanitra tsara indrindra ô. Fanahy Masina ô, fenoy Anao izahay. Mankasitraka Tompo, ho deraiko ny voninahitrao. Amen. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta ry havana ary ampitomboina amintsika hatrany ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika ary koa ny fampiraisana amin'ny Fanahy Masina. Ny lohahevitry ny vatsim-panahy amin'izao anio izao dia manao hoe Andriamanitra mananatra am-pitiavana. Andriamanitra mananatra am-pitiavana. Zefania toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy izany. Miangona, eny, mivoria ianareo ry firenena tsy manan-kenatra. Dia ny tsy mbola mihatra ny didy, mihelina toy ny akofa ny andro, dia ny tsy mbola tonga aminareo ny fahatezerana mafin'i Jehovah. Eny, dia ny tsy mbola tonga aminareo ny andro firehetan'ny fahatezeran'i Jehovah. Mitadiava an'i Jehovah ianareo mpandefitra rehetra amin'ny tany, izay efa nanaraka ny fitsipiny. Tadiavo ny fahamarinana, tadiavo ny fandeferana. Angamba ho voaafina ianareo amin'ny andro fahatezeran'i Jehovah. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana. Ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ny dikan'ny anarana hoe Zefania dia manao hoe Andriamanitra no nanafina na ihany koa hoe Andriamanitra no niaro. Amin'ny teny baiko izany dia manao hoe l'Eternel a caché, l'Eternel a protégé. Izany no dikan'izany teny izany. Ary dia ny faminanian'i Zefania izay voalaza eto amin'izao boky izao ary ry havako dia tamin'ny fotoan'andro mbola niainan'ireto zanak'Israely izany tao anatin'ny haizin'ny fanompoan-tsampy. Dia tsy iza izany fa ireo mponin'i Joda sy Jerosalema izany, talohan'ny fanavaozana nentin'ny mpanjaka Josia, nanomboka tamin'ny taona 621 talohan'i Kristy Jesosy, nahitana ny bokin'ny Lalàna. Ambara ao anatin'ny boky ary ry havana, raha ity Zefania ity no dinihana, atao bango tokana, dia hoe ambara ao ny andron'ny Tompo. Izay andron'ny fitsaran'Andriamanitra izao tontolo izao izany ka amin'izany dia tsy misy hoy izy voambara ratsy fanahy afaka hiala na dia iray aza. Inona no zavatra hiseho amin'izany? Zavatra mahatsiravina be izany. Hamely ny tany izay tontolo mpanota Andriamanitra. Ary dia hanafay ny mponin'i Joda sy Jerosalema izy, noho izy ireo niodina taminy. Ary dia fahatelo, hopotehiny ireo firenena izay manodidina an'i Joda noho ny faharatsiany. Iza ireo firenena ireo? Ohatra, ry Filistina, ry Moaba, ry Amona, Etiopia, ary Asyria. Kanefa, izao no tsara hotsarovana, na izany aza anefa dia hisy ireo sisa amin'i Israely izany, izay vahoaka tsotra, mahantra, hanohizan'Andriamanitra ny asam-pamonjena sy ny hampodiany indray ny fiandrianan'i Jerosalema. Raha izay izany ny zavatra hitranga dia mialohan'izay anefa, mananatra Andriamanitra. Ary izay no hitantsika ato amin'izao toko faharoa tapany voalohany izao. Dia misy fahamarinana roa izany hojerevantsika ao anatin'izany, hanazavantsika izao tenin'Andriamanitra izao. Voalohany, mitaona ny zanak'Israely hibebaka Andriamanitra, ary ny faharoa, mitaona azy hanao ny marina Andriamanitra. Hojerevantsika tsirairay avy izany ry havako. Andininy voalohany a, hoy izy hoe, Amin'ny anaran'ny Tompo, miangona, eny, mivoria ianareo ry firenena tsy manan-kenatra, hoy izy. Izany hoe izany a, miantso Andriamanitra eto, tena hoe mandidy mihitsy izy hoe, hibebahany ireto vahoaka ireto, Mivoria hozy, miangona, dia miantso azy ireo amin'ny fanetren-tena sy amin'ny fibebahana izany izy noho ny tsy fahamarinana, ary indrindra indrindra araka ny voalazany noho ny fanompoan-tsampy tao amin'ny firenen'i Joda. Rehefa latsaka tao anatin'ny fanompoan-tsampy mantsy sy ny tsy fahamarinana ireo vahoaka ireo, dia nalahelo ny fon'Andriamanitra satria izay ilay maha Andriamanitra fitiavana azy, tsisy foiny ho very na dia iray aza, dia nitaominy amin'ny fibebahana satria tsy mendrika hiseho anatrehany izy ireo, tsy mendrika, ary tafasaraka tamin'Andriamanitra izy ireo mazava ho azy noho ny vokatry ny ota izay notanterahan'izy ireo. Ary dia tsy olon-tokana no nitaominy hibebaka fa firenena manontolo mihitsy nitaomin'Andriamanitra handeha hibebaka hiverina amin'ny Andriamanitra nahary izao rehetra izao. Ankehitriny koa izao tenin'Andriamanitra izao dia mitaona izao tontolo izao, mitaona antsika hibebaka ry havana. Eto ry havana ity firenena voalaza eto ity an, Dia mazava ny tenin'i Tato hoe ahoana hozy izy? Amin'ny anaran'i Jesosy, andininy fahatelo tapany by hoe, izay efa nanaraka ny fitsipiny. Moa tsy manambara antsika kristiana koa ve izany, izay mahalala ny didiny? izay mahalala ny sitrapon'Andriamanitra kanefa izao nihodina. Ary izany ny zavatra mampalahelo amin'izao andro izao. Inona ary havako iny fanontaniana ary hoe inona no endrika fanompoan-tsampy izay tokony hibebahantsika eo anatrehan'Andriamanitra? Ny tenin'Andriamanitra ry havana eto dia manambara izany hoe fanompoan-tsampy izany. Maro ihany koa ny endrika fanompoan-tsampy amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao ry havana malala ao amin'ny Tompo. Ary amin'izao andro farany izao dia tena miharihary izany. Fanompoan-tsampy ohatra, manompo mamôna, vola io aman-karena, mihoatra an'Andriamanitra. Fanompoan-tsampy, manompo razana. Fanompoan-tsampy ry havana, Misy zavatra fikirintsika tia, tiantsika mafy amin'izao tontolo izao izao. Miaina ao anatin'ny fijangajangana, fanompoan-tsampy izany, ny fangalaram-badin'olona, ny rongony, sigara, toaka, zava-mahadomelina, ry havana malala ao amin'ny Tompo. Fahavetavetana maro samihafa rehetra izay mamparikoriko an'Andriamanitra. Ry havako, ny tenin'Andriamanitra anio. Mitaona antsika. Tsaroana tokoa ilay tenin'i Jaona Mpanao Batisa hoe, amin'ny filazantsara, manao hoe, Mibebaha lahy ianareo e, fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra, hoy izy. Ary izany teny izany tonga amiko sy aminao koa. Ka izay rehetra te hiverina amin'ny fahamarinana dia izao, dia tsy maintsy manantona an'i Kristy Jesosy izay fahamarinana. Hoy ny Tompo, Izao no lalana, hoy, sy ny fahamarinana ary ny fiainana. Izay manantona Ahy, hoy ny Tompo, tsy mba misy ho laviko mihitsy, hoy Jesosy. Andao àry ry havako, dia ny mbola tonga ny fotoana hanantsoana antsika hibebaka, hanantona an'Andriamanitra am-panetren-tena, handadilady, satria Mahatoky ilay tenin'ny Tompo hoe na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo dia ho fotsiako tahaky ny oram-panala, ary na dia mangatrakatraka tahaky ny siny, ho fotsiako tahaky ny volon'ondry, satria ao amin'i Kristy Jesosy ho an'ny mpanota iray mibebaka dia tsy hisy fanamelohana intsony. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, andao àry ny fo torotoro sy mangorakoraka tsy mba ataon'Andriamanitra tsinontsinona, andao hiverina ary hanapa-kevitra hiala amin'ny ratsy fanao. Betsaka tokoa ry havana, mpanara-dia an'Andriamanitra, variana sy sondriana amin'izao fiainana izao, lasa sampy, manompo sampy ry havana, izany hoe ny nofo no andriamaniny ry havana, ary dia manary an'Andriamanitra, izany no mampalahelo amin'izao. Moa izany moa tsy hitantsika amin'ny fiangonana rehetra kristianina maneran-tany, mihavitsy ny ondrin'Andriamanitra mivavaka satria nahoana? Ny nofo no andriamaniny ry havana. Mba tsy ianao izay mihaino izao filazantsara izao ange izany fa raha sanatria efa nandao an'Andriamanitra ianao, tsy nanompo an'Andriamanitra intsony, an'i Jesosy, miverena havako a, miverena havako a, dia ny mbola miantso ahy sy ianao ny Tompo. Manaraka an'izany, mitaona azy hanao ny fahamarinana Andriamanitra. Tadiavo ny fahamarinana hozy, tadiavo ny fandeferana, angamba ho voafina ianareo. Tadiavo izany hoe tadiavo, indroa miverina. Misy action ao izany, ifonana amin'ny teny baiko. Misy zavatra tsy maintsy ho tanterahana ao izany. Tenin'Andriamanitra mantsy milaza hoe ny finoana tsy arahan'asa dia zava-poana hozy izy. Koa manoloana ny fahatezeran'Andriamanitra ho avy dia ny fiverenana amin'ny marina no tadiaviny, fiverenana ho mahatoky amin'ny fanompoana an'Andriamanitra indrindra indrindra ry havana, ary dia ny fanekena hiverina amin'izany fahamarinan'Andriamanitra izany dia manambara izany fanetren-tena izany. Tsy fahalemena izany akory ry havana, fa ny fanetren-tena takian'Andriamanitra amin'ny vahoaka eto dia ny fanekena hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy tian'Andriamanitra hijanona ao anatin'ny fahadisoana mantsy ny vahoakany ry havana. Ary izany no mahatonga an'Andriamanitra mitaona, mitaona ny olony isan'andro isan'andro hoe hiverina amin'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy. Ary ny fiverenana ao amin'ny finoana an'i Kristy Jesosy ihany no antoka azahoana famonjena ry havana. Jesosy Tompo tonga tety an-tany ry havana. Nahatanteraka ny an'ny sitrako Izy dia nahatanteraka ny sitrapon'ny Raiko izay naniraka Ahy. Ka izao ry havana malala ao amin'ny Tompo, mila izany izany fanaovana ny marina izany ry havana malala. Izao hoy Jesosy ny lalana sy ny fahamarinana ary ny fiainana. Jesosy no fahamarinana ry havana. Fa raha tsy manana an'i Jesosy fahamarinana isika dia tsy afaka hanatanteraka mihitsy isika ny sitrapon'Andriamanitra ry havana malala ao amin'ny Tompo. Firifiry koa moa no efa nanolo-tena ho an'Andriamanitra ah, efa nateraka indray ary indrindra indrindra ry havana malala ao amin'ny Tompo izay efa nanolo-tena hanompo Azy ao amin'ny sehatra fanompoana sa izay nanirahan'Andriamanitra azy, betsaka ny miala. Satria maninona? Tsy ao aminy intsony ny marina, ny marina. Miala amin'ny fahamarinana, miala amin'i Kristy Jesosy ilay niantso azy, miala amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Mampalahelo izany ry havana malala ao amin'ny Tompo. Anio anefa Jesosy mbola miantso hoe mitaona antsika hanao ny marina. Hanao ny marina eto koa dia voalazany hoe tadiavo ny fandeferana. Tsy afaka hanatanteraka ny marina antsika amin'ny fo maloto, amin'ny fisainana maloto, amin'ny feritreritra maloto ry havana malala ao amin'ny Tompo satria masina Andriamanitra ry havana. Marina Andriamanitra ry havana. Noho izany dia tomintsika handeha amin'ny marina isan'andro isan'andro. Izay no nanolorany tenany teo amin'ny hazo fijaliana ange e! Tsy tanterakantsika anie izany ry havana fa izao nitondra ny aretintsika Izy, nivesatra ny fahotantsika Izy mba ahoana? Izay manantona an'i Jesosy dia hohamarininy ary hositraniny. Ary izany no diany tety an-tany. Nampalady ny marenina, nampahiratra ny jamba, nanadio ny boka, ary neny fa nampitsangana ny maty ary. Ka n'inon'inona endrikendrika sary fahafatesana, inon'inona endrika fahabokana sy fahajambana ary fahamarenina amin'ny ara-panahy izay mety mahazo antsika dia izao, ao amin'i Jesosy ilay fahamarinana no misy ny tena fiainana. Andao àry ry havana, araka ny Tenin'Andriamanitra miteny io ity hoe, Andriamanitra mananatra antsika am-pitiavana, mitaona antsika hibebaka Izy, mitaona antsika hanao ny marina Izy. Mba ho tanteraka amiko sy aminao tokoa anie izany, ry havana, ka raha tonga ny andron'i Jehovah izay hitsanganantsika eo anatrehan'Andriamanitra, ilay Mpitsara marina amin'izany andro izany, dia mba ho anisan'ny voalaza tokoa isika hoe, Ry mpanompo tsara sady mahatoky, natoky tamin'ny kely ianao dia ataoko ho mpanapaka ny be, midira amin'ny fifalian'ny Tomponao. Fa mba tsy ho sanatria ry havana holazain'ilay mpiandry tsara hoe, Mialà amiko ianao ry mpanao ny meloka fa tsy fantatro ianao hatrizay. Mampalahelo izany ry havana, tena mampalahelo izany. Ilay Jesosy tia antsika. tonga hitady sy hamonjy ny very. Mbola miteny amin'ny alalan'ny filazantsara izay torina ankehitriny aho mba hiverenantsika aminy hanaovantsika ny sitrapony. Tia anao Jesosy a! Mahereza amin'ny fanarahana ny Tompo. Azy irery ny voninahitra antsika, ny fanetren-tena hibebaka ary ihany koa hiezaka handeha amin'ny marina. Amen. Vavaka isika. Misaotra Jesosy a! Amin'ny tenin'ny fahamarinanao. Misaotra amin'ny sitraponao Jesosy. Mamindrà fo aminay Tompo ô. Mamelà heloka, indrindra indrindra ao amin'izao tontolo izao izao. Mbola miaina ao anatin'ny maizina. Izahay kristianina ihany koa efa mahalala ny didinao kanefa dia matetika manao ota sahisahy Jesosy manao izay mampalahelo anao. Diovy amin'ny ranao izay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana. Tahio ny tsirairay avy Jesosy fa tongotra ny andro fa tsy nomenao fanahy osa zahay Tompo ô fa fanahy mahery fahononan-tena ary fitiavana mba handehananay Tompo ô amin'ny fahamarinanao. Tahio ny teny Jesosy hitsiry aty anatinay amin'ny alalan'ny fanahinao masina dia hoderanay mandrakizay ny voninahitrao. Aleloia. Amen. Mahereza indrindra ry havako o. Mbola indro ny fotoana hibebahantsika. Mahereza ry havana. Tahin'i Jesosy ry havana.